Atonga amin'ny 8 Aogositra izao no fanatanjahantena an-tsekoly anjaran'ny tanànan'ny Mahajanga no apetrahany ity andehana manaraka ity. Ankoatra ny fanatanjahantena dia asongadina ao anatin'izany ihany koa ny tontolon'ny kolontsaina izay andraisan'ireo mpianatra maro eto amin'ny nosy anjara. Miisa 8 ireo atleta avy eto amin'ny faritra Analamanga no andray anjara amin'ny hetsika fanatanjahantena an-tsekoly ho tanterahana ny Mahajanga manomboka ny 8 hatramin'ny 8 Aogositra ho avy izao. Ahitana taranja iraisana tahaka ny baolina kitra, basket, handball, volley sy ny rugby. Eo ihany koa ny taranja samirery toy ny atletisma izay ahitana ny hazakazaka, ny cross country sy ny lancer de poids. Ankoatr'izay ihany koa nefa dia misy ny hetsika ara-kolontsaina tahaka ny kabary sy filatroana amin'ny fanamina nentim-paharazana. Betsaka ny tombontsoa azo amin'izao hetsika fanatanjahantena an-tsekoly izao. Ny mazava-dehibe ny sport scolaire amin'ny fanabiazana moa dia haintsika fa rehefa tomady dia matsilo saina koa. Dia eo koa ny tadiavana ny ankizy ireo ankizy izay andrafitra an'ireo mba ho atleta rehefa atsoatsy hiaro nahitry Madagasikara izany ao anatin'izany rehetrarehetra. Alohan'ny angany ireo delegasiona ahitana olona 4 dia imaraina io no tonga nanome tso-drano azy ireo ny mpanohana izay nahitana ny lehibe ny faritra Analamanga rakotina naharin-dranto sy ny filohalevitry ny antenimieran-doholona Randrimilolona Mananjara sy ny sekretera jeneralin'ny UNESCO. Ankoatry ny tso-drano moa dia isany nangatahany lehibe ny faritra Analamanga ny anaovana ny lalao fanatanjahantena an-tsekoly eto amin'ny faritra Analamanga amin'ny taona ho avy.